Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifaliana lava no iarabanantsika tratra ity ratsinainy fahavalon'ny volana septambra ity. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny filazan-tsaramasina araka ny Luka toko fahavalo ambin'ny folo, Luka toko valo ambin'ny folo, andininy fadimy amby telopolo ka hatramin'ny andininy telo amby efapolo. Luka toko valo ambin'ny folo, andininy fadimy amby telopolo ka hatramin'ny fatelo amby efapolo. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Araha Jesosy nanakaiky an'i Jeriko dia indro jamba anankiray nipetraka nangataka teo amoron-dalana. Arahan'andreny vahoaka mandalo izy dia nanontany hoe inona izany? Ary ny olona taminy, Jesosy avy any Nazareta ny mandalo. Dia niantso mafy raha lehilahy ka nanao hoe ry Jesosy anak' Davida, mamindrafo amiko. Ary izay nandeha teo aloha dia niteny mafy azy mba hangina. Fa vao maika niantsoantso izy ka nanao hoe ry zanak' Davida, mamindrafo amiko. Ary Jesosy nijanona. Dia nasainy nidina eo aminy raha lehilahy. Ary rehefa mby akaiky izy dia nanontany azy Jesosy ka nanao hoe inona moa no tianao ataoko aminao? Ary hoy izy, tompoko, ny mba hampahiratanao ny masoko. Dia hoy Jesosy taminy, mahirata ny masonao. Ny finoanao no efa nahavonjy anao. Ary niaraka tamin'izay dia nahiratra ny masony ka nanaraka an'i Jesosy izy sady nankalaza an'Andriamanitra ary ny vahoaka rehetra. Raha nahita dia nidera an'Andriamanitra. Ray masino, manamasinana ahy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Revana ity mofinaina eto am-pilatanantsika ity dia efa niresahantsika tany amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana Jolay. Saingy ilay tao amin'ny matitoko fahafolo andininy fa enina amby efapolo ka hatramin'ny andininy faharoa amby dimapolo no niresahantsika tamin'izay. Tantara iray ihany izy ireo, zavatra nitranga iray ihany izy ireo, saingy ndray tantarain'ny Marka, ndray tantarain'ny Luka. Dia efa nazavaintsika tao amin'ny mofinaina tamin'ny telo amby roapolo tsika teo ny volana Jolay, ny fomba fijery ny fitantaran'ny Marka, ny fampahiratany Jesosy, ny mason'ity ijamba ity. Marka dia ny tantara fa zanak' Timeo ity jamba ity, Bartimeo zany hoe zanak' Timeo ity ijamba ity izay nositraniny Jesosy, nampahiratany Jesosy. Fa dia hovatsika indray ny hamantatra kosa tsika inona ny fomba fijery fitantaran'ny Luka manokana, inona ny tiany Luka manokana tantaraina, na dia tantara anankiray ary ny tantarareo dia inona ny zavatra tiany Luka ampitaina. Luka amin'ity Luka toko valo ambin'ny folo ity dia milaza fa mpangataka ity jamba ity. Luka tsy inona ny tantara mihitsy ny anaran'ilay jamba. Tsy niteny hoe zanak' Timeo na Bartimeo, tsy niteneny ny anarany. Ny fantrano'ilay jamba ny tantarainy. Mpangataka izy, nipetraka teny amoron-dalana izy, very asina izy, tsy nirarahin'ny olona izy, nampangininy olona izy. Ary niverin'ny olona fa tsy afaka hanana anjara amin'izany zanak' Davida zany. Tsy hanana anjara kosa, tsy mendrika hoenona akory ny fahantrana. Izany hoe asehon'ny Luka fa i Luka matetika miresaka momba ny fahantrana, isan'ny ataontsika hoe matanjaka be ny teolojian'ny fahantrana ao amin'ny Luka. I Luka eto dia miresaka ny hoe ny fahantrana izay nateraky ny fahajambany ity lehilahy ity dia nahatonga ny fahaverezany maha izy azy. Very identité izy. Lasa nanenarany ara-tsy ny tany saina. Ary nanteny ary izy dia izao tsisy miaino. Mba nitarainy izy, mba nilaza ny heviny izy, manao hoe mba vonjeo re ary zanak' Davida. Izany hoe ilay mpanjaka, Jesosy no mpanjaka, ny zanak' Davida dia mpanjaka. Jesosy mba vonjeo aho, mba nitaraina, saingy izao nampangininy olona. Ny afaka asehon'ny Luka fa ny fahantrana, ny loharan'ny fahantrana dia izao izay nahatonga ity mpangataka ity jamba ity hangataka dia izao toe-batany izy voafetra ny heriny dia lasa nangataka izy ary dia lasa nantry izy dia lasa very ny maha izy azy. Mampahatsiaro antsika any Afrika ry havako malahy. Ny Afrika matetika dia na dia manana fahendrena aza,
satria isan'ny manana fahendrena be ny Afrika, manana tantara, manana sotoavina zay tsy ananana zao tontolo zao i Afrika. Saingy zao tsy mba reny feoany, tsy henon'ny olona izy, tsy henon'ny olona isika satria tsika mantra tahaka ity mpangataka ity, tsy misy miaino ataon'ny olona fanesoara i Afrika satria mantra very ny maha isika atsika. Tsy asian'ny olona asiny akory any randray Afrika. Hitatsika amin'ny tantara andavanandro tsika zany. Asa raha azo sary an-tsaina any amin'ny taona 70 ny Afrika any afaka kely ny fahaleovantena ataovy any amin'ny taona 70 hita tao anatin'ny fahaleovantena ny trosan'ny Afrika amin'izany fotoana zany dia eo amin'ny 11 milliards de dollars, 10 milliards de dollars, 11 eo raika ambin'ny 10 milliards de dollars eo ny trosan'ny Afrika. Amin'izao taona 2024 zao ny trosan'ny Afrika dia 1.7 milliards. Avany amin'ny zany hoe tao anatin'ny 50 taona eo zany. Ao anatin'ny 50 taona eo zany ny trosan'ny Afrika dia nitombo 70% avo eny 70%. Asa raha azo sary an-tsaina hoe any amin'ny taona 70 11 milliards ny trosany ny Afrika. Aty amin'ny taona 2024 860 milliards ny trosan'ny Afrika. Lasa avo 70% eny. Tsy tanavanavana ange zany. 860 milliards de dollars zay ny trosan'ny Afrika. Ary trosan'ny Afrika io nefany rehefa jerenao de izao efa mandoa mihoatra lavitra no lay volana lainy satria any amin'ny taona 80 na 90 de efa tokony efa voaloha io trosan'ny Afrika io. Saingy ilay fomba fandoavana an'ilay trosa mihitsy no vao mainky miampitambesatra. Alaiso sary an-tsaina hoe impito-polo mizato avy eny zany zao ny trosan'ny Afrika. Kanefa ny tao anatin'izay 50 taona zay move nisontra raha ohatra ka avo 70% eny ny trosan'ny Afrika, move nandroso avo 70% eny sika tsy nivalina. Ny trosatsika ny tombo 70% eny ny trosan'ny Afrika, fa izao ny fari-piainatsika tsy nitombo avo 70% eny tao anatin'izay 20 taona zay na 10 taona zay fa vao mainka aza mitambotsitra. Hotsika manao hoe miamantra Afrika, mitambe sara trosa, mitambe sara pahasahiranana. Isika fantatsika Afrika manontolo tsy Madagasikara ihany fa Afrika ray manontolo mihitsy. Any ka manjary toy ity jamba ity, tsisy miaino, tsisy miraharaha, ahilikiliky ny olona. De eto ary lioka de te amerina ao an-tsaitsika ny hoe ahoana moa no hijoroany ty jamba ity indray. Ahoana ny vahaolana ny men'Andriamanitra azy ho an'ity jamba zay mpangataka eny amoron-dalana, nampanginy ny olona mare manginy ianao, tsisy rarahin'ny olona anao, tsisy idiranao ny amin'ny Jesosy zanak' Davidy zany, mangataka no anjaranao. Afrika nge fantatsika rehetra fa ny fanampiana omen'ny olona ny Afrika, ny fanampiana omen'ny olona ny Afrika isaky ny mangataka ange isika tsy de manahoana loatra. Alaiso sary an-tsaina any amin'ny taona 2000 hoe alokely ny avian'ny Covid dia nahatratra hatrany amin'ny 20 milliards ny ataontsika hoe ny aide pour le développement any Afrika. Azonao sary an-tsaina ve zany hoe nanampy any Afrika ny firenena maro ambony tany nahatratra hatrany amin'ny 80 milliards ny fanampiana ny menan'ny Afrika. Be dia be zany manodidididina an'izay 80 milliards. Zao tsika miresaka zao aty amin'ny taona 2024 eo zany hoe 20 taona tiorina dia 40 milliards maherikely sisa ny fanampiana ny menan'ny Afrika. Aide pour le développement. Zany hoe atsasany sisa. Tao anatin'ny 20 taona zany dia atsasany sisa ny fanampiana ny men'ny olona ny Afrika. Ary tsy nitsahatra mieny io. Satria ny olona koa sahirana tsy azontsika omena tsiny ny firenekafa fa sahirana izy miamiena zany io fanampiana io. Ary dia fantatsika koa nefa ny fa izao isaky ny fanampiana omena ny Afrika dia mitomboko betsaka lavitra ny trosa,
betsaka lavitra ny trosa ataovy hoe aty amin'ny taona 5 miala tsiny fa mitanisa taremarika kely mba ahatsapahatsika hoe tena ao anatina fahantrana lalina ngy Afrika dia alevo sara an-tsaina hoe am'ty taona am 5 ity ho itsika teo hoe 42 milliards ny trosany Afrika ny aidina ny fanampiana ny menany Afrika ny vola ny trosany Afrika nefa ny 860 milliards avy isaky ny mandoa atao hoe raha kely indrindra raha ohatra ka mandray aide fanampiana $1 zany sika de raha kely indrindra sahavo mandoa vola impiry am'izay impito sa imbalony zay impolo aza raha kely indrindra ny zany hoe raha manome $1 atsika ny olona de tsika mandoa vola $8 na tak'izany takalana tena ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka mova ty jamba ity zay mahatonga ny hoe na inona hevitra lazaitsika ndraindray na inona mba fanatsarana sy kikikatsika de zao tsy miaino ny Afrikany olona dia inona ary afaka malala ny vahaolana omeny Jesoa na nomeny lioka an'izany de hitatsika ny toy ny tantara ny 1970 ary niaraka tamin'izay de nahiratra ny masony ka nanaraka ny Jesoa izy sady nankalaza an'Andriamanitra ary ny vahoaka rehetra raha nahita de niderin'Andriamanitra inona moa ny tena ity jamba ity mpangataka ity jamba ity nahantra inona ny zavatra nitadiaviny tamin'i Jesoa mpangataka izy ny zavatra tadiaviny de zao zany mpangataka zany de zao ny andehanan'ity jamby ty io lalan'ny Jeriko io de mangataka sakafo mangataka hanina hoanina mangataka fitafiana zay no angatahany io jamby io amoron-dalana io fa rehefa nandalo Jesoa de zao tsy akanjo ny nangatahany tsy sakafo ny nangatahany tsy vola ny nangatahany tsy zavatra ny nangatahany fa ny ampahiratana ny masony zany hoe rehefa nangataka tamin'Andriamanitra izy hoe ao anatin'ny fahantrana lalina ao anatin'ny fahasahiranana lalina ty jamba ity ny zavatra nangatahany tamin'Andriamanitra tsy ny zavatra nangatahany tamin'ny olona fa ny zavatra nangatahany tamin'Andriamanitra de zao ilay tena fototry ilay fahantrana inona ny fototry ny fahantrana ty jamba ity izy jamba izy manao hoe rehefa mahiratra de afaka amin'ity fahantrana ty rehefa mahiratra de zao tsy mangataka intsony tsy mangataka intsony satria miverina ny maha izy azy ka afaka miasa afaka manana ny maha izy azy ny afaka malala ndraindray tsika nataotsika hoe mandrakarivotsika rehefa mitodika amin'Andriamanitra mangataka zavatra amin'Andriamanitra dia ndraindray tsy ilay tena zavatra mahasoa atsika lay zavatra mampiala atsika amin'ny fiankinany toy no angatahantsika fa lay zavatra vao mainka mampiankin-doha atsika ndraiky ho aza amin'ny hafa alefa sara an-tsaina manao hoe mangatazavatra amin'Andriamanitra isika dia lafiny materiela ihany no angatahantsika amin'Andriamanitra tsy diso akory zany fa na be dehibe takirinina nge ny lafiny materiela eo am-pelatanantsika de zao vao mainka mampiankin-doha atsika amin'ny hafa tsy mampijoro ny Afrika mihitsy ataovy sara an-tsaina hoe tonga eto Afrika daholo ny fiarakodia tsara tarehy avy any Azia na avy any Eropa manafaka ny fahantrany Afrika ve zany ny valiny tsia na ataovy hoe tonga eto Afrika daholo ny akanjo tsara tarehy avy any Eropa na avy any Azia na avy any Amerika manafaka ny fahantrany Afrika ve zany ny valiny tsia izay no mahatonga eto ry havako malala mahatonga anlioka mampianatra atsika manao hoe inona ny fomba ialana amin'ny fahantrana inona ny fomba ialana amin'ilay fiankinando ka mahatonga ny olona manao tsinitsinina atsika de hoy lioka manao hoe izay afahanao miasa afahanao mivelona hoy le jamba eto ny teny tamin'ny Jesoa manao hoe sitrano masoka pahirato de zao afaka amin'ity fahantrano ty nitoy ny tantara de tsika manao hoe nahiratra ny masony de nanaraka an' Jesoa izy lay teny hoe nanaraka an' Jesoa tonga mpianatra Jesoa tonga mitovy amin'ny apôstôly lasa nanana antom-pisina vaovao mihitsy le avako malalo ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka isika aty Afrika tena fantatritsika ve ny zavatra angatahantsika amin'Andriamanitra marina loatra fa Andriamanitra manome izay tsy nangatahantsika akory azy satria tsika zanany
fa tena fantatritsika ve ny dikany zavatra omen'Andriamanitra antsika? Tena fantatritsika ve ny hoe zava-dehibe zany fahaleovantena, zany fijoroana amin'ny tongotra izany, izany fanaovanao zava-dehibe ny asa, fanaovanao zava-dehibe ny finoana. Ity volana ataontsika hoe volana septambra ity isika mikasika ny volana oktobra, de ny lohahevitra mikasika ny finoana, mikasika ny finoana. Raha mamaky tsara isika ny toe-tsaina protestant de izao manome toerana mihitsy ny finoana ny protestant, ary io dia nalainy avy tao amin'ny teolojia ny Paoly. Ny tsara ny manamarika fa samy hafa ny teny ao amin'ny saotra masina zany amin'ny teolojia protestanta mihitsy na ny teolojia ny ataontsika hoe ny testamenta vaovao, de samy hafa mihitsy ilay antsoina hoe foi sy ilay hoe lay finoana zany sy lay hoe mino croire, samy hafa izy ireo. Tsy hoe satria hoe ndray anarana de ndray matoa-teny, tsy zay loatra, fa ny votoatiny mihitsy ny mahasamy hafa azy. Am Paoly de izao ary zay mihitsy mino mba iovany maha izy azy ny tena. Zay le resahana foana mandrakariva amin'ny teny frantsay lay atao hoe justification par la foi, zany hoe le fanamarinana amin'ny finoana. Mino mba ho tonga tahako zao, zay am Paoly. Croire pour être, hoy ny filazana amin'ny teny frantsay azy. Izany hoe mino mba ho tonga zanak'Andriamanitra, mino mba ho tonga vaovera heloka, mino mba ho tonga olom-baovao. Zany hoe am Paoly de izao ny finoana de manova ilay maha izy azy atsika. Ny mahamaika any Paoly de izao lay fiovany lay statut, fiovany lay maha izy azy atsika. Mino mba ho tonga olona tahako zao. Zany hoe ny finoako de manova ny satako. Avy any amin'ny satan'ny olona mantra, avy any amin'ny satan'ny olona mpangataka, avy any amin'ny satan'ny olona miankidoha, avy any amin'ny satan'ny olona zay tsinitsinina, fa rehefa nino an Jesosy de zao niova izay satako zay. Zay am Paoly. Fa ndraindray mantsy ny mahazatra antsika de le hoe croire pour avoir, na hoe mino mba hanan-javatra. Tsy zay ny voalohany, tsy le hoe mino mba hanan-javatra, fa mino mba ho tonga lay fiovana zay eto, zay ty jamba ity. Mino lay fiovana lay fiainany, zay ny tena zava-dehibe am'le finoana, fa tsy le hoe mino mba hanan-javatra. Nareo mantsy ny oatsaitsika de izao manao hoe za mino satria mba te hanana fiarakodia tsara tareha, mino mba te hanana trano tsara tareha, mino an Jesosy. Tsy lay croire pour avoir ny zava-dehibe, tsy le mino mba hanana zavatra aloha ny zava-dehibe, fa mino mba ho marina, mino mba ho masina, mino mba ho tsara, mino mba ho voavela heloka, mino mba ho tonga olom-baovao. Ary zay mihitsy resahan'ny Paoly amin'ny Romanina toko 7, Romanina toko 4, no hamarin'Andriamanitra noho ny amin'ny Kristy Jesosy. Zany hoe ny tena zava-dehibe tsy lay mino mba hanana, iny aloha mandeha ho azy iny vokatra iny. Rehefa mitoetra tsara fotsiny lay mahazanak'Andriamanitra anao de mandeha ho azy ny hanomezan'Andriamanitra anao zay ilain'ny fonao, zay mahasambatra anao. Zay ny fanalahidiny Luka toko 8:20 ity ry afaka malala. Ahoana ny mahatonga lay olona niala avy any amin'ny fantrano, avy any amin'ny fiankinan-doha, avy any amin'ny esotenin'ny olona, avy any amin'ny ataontsika hoe faniva ivan'ny olona, tsy firarahin'ny olona ity jamba ity, ka nanenahany ana-tsy notonon'ny olona akory. De zao satria rehefa nangataka tamin'i Jesosy de zao manao hoe Jesosy mamindrafo amiko, ovay le mahaizao ovay ity akanjo malotoko ity toetrako ity, ovay. Zay le hoe ovay de novany Jesosy izy, nahiratra ny masony, lasa niova la identité. Afaka malala zava-dehibe ara ny finoana. Ny finoana zay itenenin'ny Jesosy tamin'ity jamba ity manao hoe ny finoanao no navonjy anao, ny finoanao nanova anao, zay ny dikany. Ny finoanao nanafaka anao niala tam'ilay fiankinan-doha, ny finoanao nanova ny identiténao, ianao le mantro le mahaenao anao io, novan'ny finoanao io hoy Jesosy. Afaka malala aza mijanona am'le hoe croire pour avoir za ihany hoe za mino mba hanan-javatra, io zava-dehibe io mino an'izany tsika.
be dehibe nataony Jesosy an'izany inge hoe minody azonao zay riny fonao hoe Jakoba miteny zany manao hoe aza manantena azo zavatra mihitsy zay tsy mihinana zay misalasala zay tena zava-dehibe amin'ny finoana fa tsisy heviny raha ohatra ka manana zavatra be dehibe ary ianao kanefany tsy miova le mahay anao tsy hainao akory no mitantana ny zavatra men'Andriamanitra anao be dehibe nge zavatra mety ho materiel le eo ambany masontsika fa ndraindray la toetra tsika le mahay isika tsy ao de manjary lasa tsetsika akory ny misambatra amin'ny zavatra zay omen'Andriamanitra atsika de afaka malala engany amin'ity herinandro vao manomboka ity isika tsy ary fa zava-dehibe ny finoana ary ny finoana n'Andriamanitra ny manafaka atsika ao anatin'ny fantrana ara-tsaina fantrana ara-panahy fantrana ara-nofo mihitsy ara mahamaika an'Andriamanitra de ny ampijoro atsika amin'ny tongotritsika mahamaika an' Jesosy de zao ny anarahantsika an' Jesosy ka hananantsika fomba fisainana vaovao hitondra zava-baovao ary mahatonga ny olona hanome voninahitra an'Andriamanitra tiany Jesosy ho toetsim-potsika ary amin'ity Luka 7:20 ty de zao ny finoana miasa ny finoana manova ary olona ilain'ny fiarahamonina olona miantoraka amin'Andriamanitra mba hanana fiainana vaovao zay no andrasan'ny Luka ao amin'Andriamanitra no isian'ny fiainana vaovao koa dia mahereza le afaka malala ny tompo any ampaherenao ny tompo any ampifikitranao amin'ny finoana fa raha mino ianao zavatra rehetra an'Andriamanitra de mino ara an' Jesosy ary mahaiza mangataka am' Jesosy hoe inona Jesosy ny zavatra tena ilay inona ny zavatra andrasanao amiko mangataha am' Jesosy de fatary inona ny tena zavatra ilainao am' Jesosy mba hahatonga anao afaka amin'ny fiankinando mba hahatonga anao hanana fisina vaovao ka mahatonga ny olona manaja anao mahatonga ny olona manome voninahitra an'Andriamanitra mahatonga ny olona manaiky an'Andriamanitra hipijerena ny fiainanao de sahiara mamantatra tsara zay zavatra tena mahasoa anao de zay eto am' Jesosy ivavaka sika tompo am'zoranao zay noho ny amin'ity soratra masina zay menao anay ity manova ny fomba fijerinay ny fiainanay raharay zay tompo variana amy zavatra madinidinika ka tsy mahatsiaro fa ao aminao ny tena misy ny fiainana ao aminao no misy ny fiovana toe-po toe-tsaina toe-panahy satria zay ao aminao de manjary olom-baovao sotra tompo noho ny amin'ny teninao zay azonay novakina tamin'ny tenin-drazanay ao anatin'ny fahantrana tompo i Afrika ao anatin'izany Madagasikara ao anatin'izany akamaroany ny olona eto ambonin'ny tany de mivavaka zay tompo izahay kristianina zahay mpanomponao zahay efa manana anao Andriamanitra dia ampahiray zay tompo omeo anay zay rehetra ilainay afahanay mijoro amin'ny tongotray miasa afahanay mijoro amin'ny tongotray manara-dianao sy manompo anao ovay ny fonay atakaranay fa ny Andriamanitray maheno nitoloko ny fonay sy ny sentin'ny fonay ary nitaonanay anana zay mahay zahay anay eo anivon'ny fiarahamonina amindreo fo zay tompo sasao afa-keloka diovy amin'ny ranao Jesosy de ataovy mifikitra aminao tahio ny tontolo andronay Jesosy tahio ty herinandro vao manomboka ity ho herinandro iarahanay aminao herinandro anomezanao nay fahazavaon-tsay herinandro handrompona ianao amin'ny fitiavana dia tahio tompo ny asanay ny tokantranonay ny fanoloran-tenanay ho masina sy ho mendrika mandrakariva misaotra Jesosy amen